Mbs Radio manolotra ho anao. Mizaka ny seran'ny aina. Fizarana voalohany. Tantara mitohy, nosoratan'i Tapa-porohana. Ireto avy no hanome aina ny tantara, Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Nzaka Randria. Miaraka amin'i Sofaniry ary Saholy. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana. Andro fahadimy sady farany. Fa tena tsara mihitsy izao a! Tonga dia omeo-ndry ohatran'izao foana ny karama. Aza matahotra ndry fa tsy hikitika ny karaman-dry izany aho na dia ariary aza. Mafy ny iainana vao mahazo an'ireny ry Setra ka tiako raha mba tehirizinao ny karamako. Mety mihitsy ange hoa izao ataon-dry izao e! Dia amin'izay a, tsy lanilany fahatany ny vola. Iaretako fotsiny ilay asa ry Setra fa tena mafy a! Nga koa moa kia misy asa moramora izany ry volana? Tena mafy daholo ny asa rehetra. Fa le anay ao tena asa mafy mihitsy e! Nefa ny karama kely. Dia mba fetsifetsy re ry volana rehefa tratran'ny ohatr'izany e! Manangona fo haingana dia miala avy eo manao zavatra hafa. Hum, ka izay mihitsy ny eritreritro. Nefa rehefa nandinika aho, tsy maintsy miasa aman-taona ao vao mahangona satria kely ny karama. Fa rehefa hitan'ny mpampiasa ange ry volana hoe miaritra ndry dia misondrotra tsikelikely eny ihany ny karaman-dry e! Hum, raha ao amin'ny orinasa iasako io mihitsy dia nofy izany ry Setra a! Tsy mba hisy mihitsy izany. Eny e, fa miditra amin'ny firy aloha ity ndry ity e? Miasa alina aho anio ry Setra a! Miditra amin'ny enina sasany hariva dia mirava amin'ny enina sasany maraina. Hay tena mivarotra torimaso e! Nga ny torimaso ihany no amidy e! Ny aina iray manontolo mihitsy. Mazotoa akia volana dia mahereza. Andeha amin'izay aho sao dia ho tara aty ry Setra a! Eny ary e! Miandalana re. Ay, ay, ay. Marary aho. Ay. Marary. Fa inona ihany no mampikonaina an-dry ity e? Marary ary nenitoa. Tena tsy zakako mihitsy ilay asa. Ko raha marary dia inona no ataoko eo? Entina any amin'ny dokotera? Kay, kay, tena marary aho e. Kay, ay. Eny hoa, ka entina any amin'ny dokotera ve hoa? Ie, ho entina any amin'ny dokotera. Dia ho entiko any amin'ny dokotera amin'inona? Amin'ny tanam-polo? Za nga mahazo ny karamandriana dia ariary aza. Mba, mba alefaso aminy moa aloha ry nenitoa a. Soloiko anie nenao e. Hum, tsy adala-ndry amin'izany aho ry volana a. Izay olona omen-dry ny karamandry ihany asaina mitsabo an-dry. Rehefa tsy manana ny haintsoana azy any amin'izay toerana misy azy intsony dia reto eo. Nenitoa a! Nenitoa o! Tena lasa izy marina. Ay, aiza re ianao ry Setra amin'izao e? Efa andro maromaro aho izay tsy nahita volana intsony. Hum. Tena tsy fanaony mihitsy izao fa tena mety nisy zavatra nahazo azy ihany an. Tsy maintsy ny fandalovako aty an-tranon'ny nenitoany aty ihany no hahalalako an'izany. Nefa iny ramatoa iny ve dia hisoka-bava amiko? Tsy maintsy manontany azy aho nefa fa tena malahelo mafy amin'ny volana aho. Ny adin-tsaiko maminavina an'izay nahazo azy manginy fotsiny. Aleo tsy hihanahana eto amin'ny vavahady eto ela intsony aho fa tonga dia handondona. Ody e! Ody ô! Ody ô! Iza izany e? Manao ahoana ianao tompoko? Tsy mbola misy fako ariana ato an! Tsy izany tompoko fa saika hitady an'i Volana aho. Volana? Volana iza? I Volana tompoko. Le lavalava fotsifotsy iny. Tsisy an'izany mipetraka ato e! Ato mihitsy izy ka! Efa hoe tsisy an'izany hoa ato. Tsy mahalala teny gasy nga ianao e? Fa ahoana koa ary izany? Nefa ange dia teto mihitsy izy ilay nateriko iny e! Dia io ramatoa io mihitsy ilay nenitoany. Hum, sa ve izany diso fitadidy e? He, fa inona moa izany no mbola hijanonan'ilay kely tsy eo ihany e? Eny ary re tompoko fa aleo aho handeha. Dia iny vasalahy iny izany ve no mety omeny volana ny karamany e? Olona ohatran'ireny no atokisana fa izany iny toa no tsy atokisana e! Avelao ho faty mitsihitra ao. Tena hafahafa be nge ny paozin'ilay ramatoa teo e! Ohatran'ny hoe mailomailo be izany izy. Sa heveriny hoe mpangalatra ary ve aho? Hum, tena tsy za mihitsy fa misy zavatra kobokoboin'ilay ramatoa iny ao ka! Dia inona anefa no ataoko hahalalako an'izany? Setra! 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 Hum, tena tsy maintsy ataoko rangahy izay hahatafidiranao androany a! Aleo aloha ho tilitiliako kely avy eto amin'ny tamboho eto izy teo raha mbola ao na efa lasa. Setra! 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 Otrzii! Fa nga sitra ny kialan'ny ity no toa aty an-tokotany sahady? Mbola io an-tokotany io ny an'lah. Tsy misy hevitra izany ity androany fa aleo mody aloha e. Ay! Ah! Misy olona mikisakisaka mivoaka avy ao an-trano ao. Vehivavy! Tena vehivavy io! Andraso hoe tiliako tsara a! Volana! Tena i Volana io! Marary mafy ny fahitako azy izany. Volana a! Volana! Inona indray moa izany no mbola hiverenan'ilay kely ity e? Volana! Volana io! Fa iza moa niteny taminao hoe midira no toa efa miditra ato ianao? Tsy raharahako izay lazainao ramatoa ty a! Mpamono olona ianao! Olona marary dia lazainao fa tsy misy an'izany ato? Volana! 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 Tsy maintsy tongako any amin'ny hopitaly ianao androany dia androany ihany! Setra. Oay, Volana, misaotra an'Andriamanitra fa nahazo aina soamatsara ihany ianao. Efa tsy dia maninona? Efa tsy dia maninona ry Setra. Raha tsy misy anao dia efa maty ho an'i neninay ihany koa aho. Tena mpamono olona ilay nenitoanareo ry Volana a! Tsy vanona. Tena milalao aina. Mety misy hadisoana izao saingy izaho no tena diso ry Setra a. Tokony napetrako tany aminy ilay vola karamako ireny fa tsy tany aminao. Hum. Izay izany no nampalahelo azy e? Dia izay no antony tsy nivakiany lohanao? Eny ry Setra a. Hum. Mpamono olona izany amiko ry Volana a. Tokony ho toriana any amin'ny manam-pahefana io. Tsy ry Setra a. Fa maninona? Aza atao an'izany nenitoa. Miangavy anao aho. Fa nahoana e? Azafady fa niakatra kely ny feoko. Tsy maninona ka. Tsy maintsy mbola ho tonga saina foana izy ry Setra a. Mbola hahatsapa ny hadisoany izy indray andro any. Manaiky aho raha izay sitrakao ary e. Fa mifona aminao ihany koa aho ry Volana. Dry, f'inona ny ifonanao amiko? Ny finoanao angaha nenitoa noho ny hatezeranao? Nataonao inona izy? Aa, tsy izany ka. Tsy nikasi-tanana azy aho. Fa inona izany ny ifonanao amiko? Lany daholo ilay vola karamanao. Tsy maninona izany ka. Olombelona anie ianao e. Mety hitsiry ao anatinao izany fakam-panahy izany. Ka tsy izaho ange no nandany azy e. An? Fa iza? Lasan'i Nenitoa? Tsy izany akia. Hum, ka lazao ary e. Lany nitsaboana anao tato amin'ny hopitaly daholo ny karamanao rehetra. Oay ve e. Tsy olana izany ry Setra a. Tsy hitako izay hifonanao amin'izany. Mba ampy nitsaboana aza ilay iziko. Za efa nanamafy mihitsy hoe tsy ho ampy. Any am-piasana any ry Setra miasa mafy nefa ny karama kely e. Tena mizaka ny seran'ny aina e. Marary noho ny asanao ianao avy eo dia lany amin'ny fitsaboana indray ilay karama kely nisasarana amam-bolana. Mbs Radio nanolotra ho anao. Mizaka ny seran'ny aina. Tantara mitohy, nosoratan'i Tapa-porohana. Ireto avy no nanome aina ny tantara, Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Zaka Randria. Niaraka tamin'i Sofaniry ary Saoly. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Nanatontosa tapa-porohana. Mbola hitohy.